Ny amin-kafaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy no hitafatafa ny namana Don Spiro amintsika indray ato anatin'ny fandaharana Tafa e! Eto indray tsika ho an'ity anio ity manam-bahiny hafa indray tsika efa somary tsy henohenontsika izy nefa dia tanora mbola tena erotrerony ary efa nanana ny toerana sy maha izy azy ihany koa eo amin'ny sehatry ny izany hoe zavakanto izany indrindra indrindra taty amin'ny faritra Atsinanana. Misy mianadahy moa izy ireo fa izany hoe ny singany amin'izy mianadahy ihany no eto amin'izao ora sy fotoana izao dia aleo tonga dia araraotina aloha fa sendra mba tafahaona teto amin'ity toerana ity izay. Io io toerana hitantsika io somary io mbola tsy asehoko anareo ilay vahiny aloha. Ie dia tonga dia raikitra eto ity hoa tonga dia sambo dokotra na izy ary ato tsy niomana mihitsy fa dia io izy io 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 e. Ay tonga dia efa hainareo Yola zany io a, fantatrareo amin'ny amin'le tarika misy an'izy mianadahy hoe Yola sy Amorosy a, dia i Yola koa moa zany a sady mihira mandeha mitokana dia ohatr'izay koa i Amorosy a, samy mandeha mihira mitokana zareo fa noho ny hoe amin'ny maha mpianadahy dia samy tia mozika, samy tia kanto a, dia miaraka ao anatin'ny tarika hoe Yola sy Amorosy. Dia tafahaona amin'i Yola eto tsika, manahoana aloha Yola a? Salama, salama Don Spirou dia salama antsika rehetra rehetra manaraka ny fandaharana Tafa. Ya efa ela ela tsy nahitana anareo firy a, inona no antony? Tena ela tena ela satria nitady ravinahitra kely e, dia niasa kely moa tenako dia tafisaraka zay mianadahy, nifindra tany Antananarivo zaho dia niasa tany dia. Amin'izao zany efa eto an-tanàna indray aloha? Ia, fa efa nifindra aty mihitsy ka, dia hanomana zavatra vaovao zany ny tenanay, dia efa misy vokatra zany nalefako any mbola audio fa anatin'ny fikarakarana clip zany za amin'izao, fa zay zay mianadahy mbola miverina fa efa misy vadin'ilay ambony fo moraly any satria efa ela tena ela. Ia, le le ambony fo moraly iny anisan'ny tena hoe tube be mihitsy nandeha tamin'ny fotoana nivoahan'izy iny. Dia efa zay zany e, misy ny continuité an'izany an, mitohy kely indray zany ny ambony fond moral dia efa miomana isika rehetra rehetra fa dia efa ampanantenaina arak'izay. Tamin'ny taona firy moa izany ny Yola no tena niditra tao anatin'izay sehatry ny zavakanto izay? Tamin'ny 2015. Tamin'ny 2015, efa Mbola nianatra. Ya, izao efa matotra tsara izany ao anatin'izay sehatry ny zavatra, ny sehatry ny mozika izay moa izany no tena marina. Aha, dia inona no nahatonga anao hoe tena handeha mba hanao mpanakanto ary angaha? Dia ilay izy izany tsy haiko na fa don-nay satria tonton-nay izany mpihira amin'ny tarika Salala izay izy dia nanaraka izany anadahiko iny dia lasa tafiditra ho azy za, tsisy nampianatra tsisy inona fa tonga dia nandeha ho azy izany, ilay izy koa tiako, ya sady plaisir plaisir sady mi-s'amuse anatin'ilay izy sady anaty fo anaty rà. Raha teo moa izany izao i Amoros dia niresaka momba anareo mianadahy misimisy kokoa tsika fa ianao izao no eto a, dia misy firy eo izao no tena hoe hiran'ny Olà mandeha mitokana aloha izany hatreto? Hatreto? Hatreto izao enina, enina. Anaky enina. Enina, fito amin'ilay mivoaka teo izany no vao ataontsika clip izao. Izany hoe efa manakaikikaiky ny album anankiray a! Ia. Dia ao anatin'izay a. Ino moa izy ity? Salama e! Salama! Ya. Zay sady misy olona mikopakopaka ihany zay a, dia miresaka ihany satria tsika moa ety an-dalana no miresaka mitafa dia ohatrohatr'izay ilay izy. Ny zavatra tiana anontaniana ihany koa Yola hoe amin'ny maha vehivavy anao a, jerena mbola tovotovovavy ihany koa, be dia be ny mety mpankafy manontany hoe ahoana efa engagé ve sa manakory? Efa misimisy fofony. Izay. Efa misimisy fofony izay zany izy zany raha valinteny ho antsika rehetra rehetra ho an'ny mpankafy rehetra rehetra izay. Ankoatra ny hoe na hira vaovao hivoaka io mety hisy hetsika ihany koa ve ato ho ato sa mbola miandry? Efa anatin'ny fikarakarana hetsika mihitsy zany izay amin'izao io. Aleo zany izay mihitsy zany mi-organiser voalohany. Amin'izay mba hitanareo zany hoe de retour en force Amoro sy Ola. Zay zany. De hitanareo amin'izay izy iny de afaka miantso amin'izay zany ze organisateur ohatra na hoe ohatrohatran'izay. Zay hetsika zay eto Tamatave no hanaovana anazy? Ya eto, eto, eto aloha voalohany. Fa mbola hoe handeha hivoaka ho any amin'ny faritra hafa Ya, ihany tsy maintsy koa andeha amin'ny faritra aorian'izay. fa eto eky anombonana anazy satria eto tanànana be, tsy maintsy eto. Marina Ya. izany, tena marina izany, hafa ihany fa vao hohanina. Dia Tsy ho diso anjara izany tsika izay rehetra rehetra manaraka an'izao fandaharana izao na aiza na aiza faritra misy anao na toerana misy anao na any an-dafy ianao na eto Dago a, dia samy mahatazana an'izao daholo satria réseaux sociaux moa no andehanan'ity zavatra ity dia hitanareo io a, sady amin'ny youtube ao amin'ny fialambolin'ny rehetra TV izy ao amin'ny youtube a, dia eto kosa izy a amin'ny FRTV. Ny FRTV moa dia ampahafantarina antsika ihany fa fanafohezana an'ilay hoe fialambolin'ny rehetra TV dia izay ilay izy. Mbola ho avy eto namana Don Spirou hiresaka mahakasika ny FRTV manokana amin'izay fotoana izay fa eto aloha tsika hiresaka Yola aloha no resahantsika eto dia aleo aloha tsika hampiresaka an'i Yola sady efa ela tsy hita samborina fotsiny ety an-dalana ety koa dia normal be tsika aloha raha mitafa ao anatin'izay. Inona marina moa izany no tena hoe gadon-kira tena hoe mampiavaka an'i Yola? RNB izany. Fa amin'izao amin'izay izany avoakanay izany ilay tegna talentanay. Zay zao zany mifangaro zay zany rnb ampangarony amizay zany ny anay ho hitanareo eo zany nouveauté tsika Somary hanao fusion kely na variété zany izy ao anatin'izay. Zay. Ie. Yola, amin'ny maha hoe mahatarika anareo mianadahy sy amin'ny maha mpihira anao mitokana ihany koa, niresaka ianao tery am-piandohana hoe niasa nila ravinahitra kely. Za mahafantatra an'le izy fa mampahafantaro ny olona teto hoe taiza sy taiza ianao dia nanaraka an'iza tao anatin'izay satria mbola resaka kanto ihany koa no nataony tao anatin'izay. Za Yola moa nandeha niasa tanatin'le talenta ananany zany dia niaraka tamin'i Mario, Mario, zoky Mario. Mario fantatritsika jiaby zany fantatsika jiaby, folaka lakile. Coucou anazy raha mijery anazy. Ia. Dia tao anatin'izay nanao tournée be dia be niaraka tamin'i Mario izy tao anatin'izay. Nisy fotoana ary ry zareo nandalo teto Tamatave mihitsy tao anatin'izay. Dia tsika izany tsy very anjara mihitsy eto Tamatave, tsy adinon'i Olà mihitsy ny Tamatave araka ny nambarany teo moa izany hoe tanàna nahabe azy. Dia izay ilay izy. Dia izao koa izany izao zareo hikarakara hetsika hanao retour en force araka ny nambarany teo dia efa i Tamatave koa no hisantarany anazy. Tombony be dia be ho antsika eto Tamatave izany izay rehetrarehetra izay. Fanontaniana mety manitikitika ny mpankafy sy ny mpanaraka ihany koa Yola dia ny hoe satria hoe teto no nahabe a, dadatoanareo anisan'ny ao anatin'ny tarika Salala dia mampametra-panontaniana an'izay somary hoe avy aiza marina izany no tena fiaviana? Zay zany boaka atsimo, Antandroy zay, Antandroy papa, Antandroy reny. Fa zay amizay teraka ta Majunga, tao amizay nahabe anay, zay jiaby. Dia teto Tamatave Teto amizay natombo anay, niala teraka tany Majunga dia nifindra taty papanay affecté, dia taty amizay zay tombo rehetra rehetra, zay rehetra rehetra. Ie, fa tanindrazana Madagasikara. Madagasikara. Ya, antsika jiaby io. Ya, dia izay angamba no mety hoe tabataba. Misy sao dia misy teny ampitainao amin'ny mpankafy? Bon, zao zany an, dia faly zany zahay teny aminareo, nareo nankafy anay hatramin'izay dia mankafy hatramin'ny farany. Fa zay vao nanome fanantenana sy zava-baovao ho anareo rehetrarehetra mpankafy. Ya. Ie, dia eto am-pamaranana ihany koa dia atsidiko amintsika fa i Amorosy moa izany mifankahita tamiko foana matetika, vao tamin'ny maraina mihitsy izao izay ry lahy no tafahoana, dia gaga koa anefa surprise be anah hoe androany hariva koa tafahoana izay sy Yola a, fa izay sy Amorosy izany matetika mihaona foana fa izy moa izany eo am-perinasa no hihaonanay dia lasa tsy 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 mahavita hoe mitafatafa mitafa ohatr'izao tsika izahay izany e, fa efa nampanantena kosa anefa izy fa mbola ho avy eto, dia efa misantatra aloha ny anabavy dia ho avy koa ny anadahy rehefa tsy ho ela kely dia ho henonareo foana izany ny tohiny vaovao mahakasika an'i Yola sy i Amoros. Ya, dia ny tsaroako ihany koa be efa nisy ihany koa ny fivelarana teo amin'ny ataontsika hoe fampiaraham-peo sy fiaraha-miasa tamina mpanakanto maro teto an-toerana. Mbola mitohy ve izay amin'izao fotoana izao? Ia. I Yola moa izany dia i Amoros tsy dia sarotiny amin'io izany. Mila mifampiresahana satria tsika samby eto. Tsisy mifampiavona. Samby anatin'ny kanto izany tsy mety ilay miavona. Izay izany zavatra tsibotsibo. Samby anatin'ny kanto dia mba aza miavona. Antsika samby antsika foana. Gasy gasy raiky foana. Ia. Misy hiranay roa koa izay any gasy araiky izay ho avy tsy ho ela. Izay. Zay le izy zay, ie, i. Ny namana Don Spirou moa zany sao dia gagagaga nareo hoe fa iza daholo ary reto mpanakanto eto ny namana Don Spirou eto amin'ny Tamatave eto reto. Efa naman'i Don Spirou efa ela daholo ireny a, efa mpiara-miasa amin'ny namana Don Spirou daholo ireny a, dia hoentina eto daholo. Rehefa mba mifanena izay dia efa eto daholo e. Na i Bekoto Maleo zao faraparany teo a, Fara Gloom koa zao efa nandalo teto a, dia efa hitanareo amin'izany fa manana ny maha izy azy izany ny mpanakanto malagasy a, manana ny maha izy azy ihany koa ny fandaharana tafa. Dia ny FRTV ihany koa manana ny toerany, ny kanto malagasy koa mipetraka tsara amin'ny maha izy azy, ary namana Danspiro koa mba mahafantapantatra an'izay mba mpanakanto efa tafatafa rehetra eto amin'ity tanàna ity dia izay eto Dago iray manontolo ah, eny e, dia ho asaina koa isika any Finda fa afaka manao fandaharana tafa amin'ny alalan'ny WhatsApp tsika na fidirana mivantana amin'ny alalan'ny Messenger dia afaka ataontsika daholo izany fa Aza misalasala mihitsy e! Izay no lava, izay ny fohy an! Isaorana be dia be i Ola a! Tsy nisalasala niara nitafatafa tamintsika tamin'ity androany ity a! Ankasitrahana feno ihany koa ianareo manaraka an'izao tafa izao a! Tsy mitsahatra na eto amin'ny fialambolin'ny rehetra TV amin'ny youtube io a! Na ato amin'ny groupe public FRTV. Dia mandra-peo. Mankasitraka ô!